Ary hatoky Anao izay mahalala ny anaranao, fa tsy fonao izay mitady Anao, Jehovah ô. Salamo fahasivy, andininy fahafolo. Tsarovy fa ny fanahy izay nafoin'Andriamanitra dia tsy mahatsapa ny famonjeny na ny fitiavana. Tsarovy fa rehefa tsy miasa ao am-pon'ny olona intsony ny Fanahy Masina dia ho tavela ao anatiny ny tsy firehana sy ny fahatsapana ho mety mandrakariva. Amin'izay fotoana izay dia ho faly Satana satria hilatsaka ao anatin'ny fisalasalana sy ny faniriana toky isika. Na izany na tsy izany dia tsarovy fa tsy mandao anao Andriamanitra, na dia nanisy sy nanota aza ianao. Ny porofon'izany dia izao no vahaolana nomeny, raha manota isika dia manasolo vava eo amin'ny Ray, dia Jesosy Kristy ilay marina. Jesosy Kristy ilay nanolotra ny ainy. Jesosy Kristy ilay nijaly noho ny amiko sy aminao, ilay nibaby ny helokontsika rehetra. Tsarovy fa tsy hafoy anao Izy. Raha tsy hoe angaha ianao no misafidy ny hiala aminy, ianao no tapa-kevitra ny handao Azy ka hanompo izao tontolo izao na i Satana. Ny antso dia izao. Ndeha hiantoraka amin'i Jesosy. Andeha hino fa hiasa aminao Izy. Andeha hatoky Azy fa ho ekeny ianao amin'ny maha anao ianao amin'izao fotoana izao. Dia tsarovy fa ho fafany ao anatin'ny fitadidianao ny firehetan'ny fahatezerany noho ny fahotanao, fa ho soratany am-ponao kosa ny famindram-pony tsy hita lany. Ny antso dia izao, Andao hananton'i Kristy hanapatapaka ireo fatotra mangeja noho ny fahotana. Andeha hanantona Azy amin'ny maha Tompony sy Mpamonjy azy. Tsarovy fa ho avy Kristy, hiasa Kristy amin'ny maha mpandrendrika ny volafotsy azy. Mety handalo lafaoro mahamay ny fiainanao, tsarovy fa hivoaka hamirapiratra tahaka ny volamena voadio impita anao amin'izay fotoana izay ary hitaratra ny endrik'i Kristy eo amin'ny fiainanao. Koa dia mahereza, asandrato ny masonao fa ho hitanao ny famonjen'i Jehovah. Hiaraka hivavaka isika. Misaotra Tompo ô noho ny lesona sarobidy nomenao anay androany. Mahatsapa fa mpanota izahay. Mahatsapa fa tsy mendrika izahay. Kanefa androany dia nomenao anay ny vahaolana ny mba hanatonana anao, hiantorahana aminao izay Tompon'ny famonjena. Tompo malala ô, raiso izahay amin'ny maha izy anay rehetra. Aoka tsy hijery ny tsy fahamendrehana ianao fa hanadio anay kosa hanahaka anao. Tompo ô, omeo anay ny herim-pinoana na dia handalo sedra ara izany, dia omenay ny fanantenana fa hivoaka toy ny volamena voadio izahay ary manomboka anio dia ny fahazavan'ny voninahitrao no hitaratra aminay tsirairay avy. Tompo masina ô, metezanao hisarika anay ao anatin'ny tsy fahamendrehana ka hametraka anay ao anatin'ny taratry ny fahazavanao. Koa dia manomboka anio dia hibanjina ny masonao izahay ary indro ho tazanay ny famonjenao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.